raha ny am'izao a ny zavatra misy am'izao fotoana zany a ny fandrovana zay be dia be tao anatin'ny lalàna 2014-020 a dia nanena be a ny sehatra afahan'ny faritra miasa ao anatin'ny toerana misy anazy ary ny hitataratra be am'izany moa natonga lasa hoe ny fitantanana ny faritra dia lasa bicéphale hitatsika angamba zany fa lasa sady misy ny préfet de région zay raha taloha dia préfet de police a dia hafa mihitsy ny anaikiny a préfet de région am'izao a dia sady mitantana ny OMC izy zany hoe miresaka ny fandriampahalemana ao amin'ny faritra no miresaka ny foncier izy zany hoe mikasika ny tany no micoordonné an'ireo CTD izy zany hoe rehefa tena diniany zay a amin'ny asa itsakilany ho an'ny lehibe an'ny faritra zay lazaina fa hoe manao ny fampandrosoana dia misy zavatra mifanitsaka any ao anatin'izany satria no mifampandrosoana ve anao nefa ny tany raha tsy eo ampelantananao ny fitantanana ny tany amin'ny fomba hoana moa zany ny nataony hoe am'izay an'izay ny fandriampahalemana koa zany tsy eo aminao a ny fitantanana ny fandriampahalemana ary ny tena ngeza be dia zao hoe ny ireo ataoko hoe sampandraram-panjakana eo miantsihatra eo aminao dia tsy ianao no lehibe an'ireo tsy manana zavatra ho tenenina am'ireo anao a fa fanajana ny tenena an'ireo anao a raha tehitena izy dia mazava ho azy a fa mandringa le lazaintsika fa fampandrosoana zay a le zany lalam-panorenana fa fampandrosoana no sahanany lehibe an'ny faritra no sahan'ny faritra dia mandringa noho izany ny asan'ny faritra tsy teneniko tsony moa zany a ny nampiena raha nampiena atao anatin'izay a ny impôt synthétique sy ny fandaminana ao anatin'ny fidiram-bolan'ny reo vondrom-bahoaka paritra dia izany rehetrarehetra zany ataontsika hoe nampiena ny ataontsika hoe ahafahan'ny faritra miantsehatra bebe kokoa amin'izay fampandrosoana zay ary raha mbola ampikoara dia rehefa nisy nay ny CLD nanao CLD tsika zany hoe fananavana anazy raha dia miresaka développement dia tsy niditra atao anatiny akory ny faritra zany hoe araka ny zavatra soratatsika sy ny zavatra ataotsika zany politika ataotsika tiarina zany dia tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy mihitsy a ny zavatra miseho a le CLD a lasa ny député no mitantana anazy a dia le faritra tsy ao mihitsy le député mitantana anazy tsy maninona fa fandaminana izy a fa raha miresaka développement zany tokony ao anatiny foana ny faritra fa au contraire ny chef district anay a no miaraka amin'le député ao anatin'le izy a zay zavatra zay a somary manahirana ihany a ny ampimpisin'ny faritra raha ny lalàna misy am'izao zany a dia tokony foanana ny faritra satria ny asa ataon'ny faritra efa ataony zavatra hafa ihany a nefa raha iresaka tsika ne zany hoe préfecture zay hoe préfecture zany a raha tiana resaka développement tsika dia any no tena tokony andeha le izy raha tonga zao ny fitaovana amin'ny berger dia makany amin'ny préfecture ny lalàna zany a 2014-020 amiko a dia natao mahitsy a ny recentralisena satria ny azadino fa raha vao miresaka tsika ny service déconcentré dia mirecentraliser zany tsika ka rehefa lasa be dehibe kokoa zany ny pouvoir any amin'ny service déconcentré a dia mirecentraliser zany fa tsy manao décentralisation tsika ao anatin'izay ka zay angamba raha ataoko hoe ny fomba fijeriko amin'ny ny zavatra iainanay a amin'izao fotoana izao dia zay angamba aloha natao hoe zavatra misy a ary anisan'ny olana be moa ny fampiarahana ny ministeran'ny intérieur sy ny décentralisation satria na tiana na tsy tiana dia mitongilana zavatra ataontsika hoe mifameno nefa mifanohatra ihany tsinona ny service déconcentré a sy ny décentralisation dia rehefa ministera ray a no mitantana an'ireo a dia mitongilana any amin'ny ray amin'ireo izy ny ministre atsika administrateur civil zany hoe solon-tena-mpanjakana no ny anarana toy izany tamin'ny premier ministre dia mitongilana makany izy zany hoe lasa nakany a amin'ireo solon-tena-mpanjakana daholo a ny pouvoir nefa raha ohatra tsika ka hitantana firenena raha ohatra tsika ka hanao politika dia tokony olom-bofidy a sy ny vonjy-mokaparitra no mahazo ny fahefana ahafahany miantsehatra bebe kokoa satria ny solon-tena-mpanjakana dia manatanteraka mirepresenté ny fanjakana fa ny olom-bofidy a ny olona mitantana reny vonjy-mokaparitra reny kosa ireny a no manatanteraka ny asa fampandrosoana sy ny politika fampandrosoana ka zay angamba nataoko hoe raha ho resahako a ny tany amin'ny 2014 ny nakaty amin'izao kosa zany tsika miresaka nyty hoe ovaina ho gouverneur ny eto amin'ny faritra
de za mihevitra fa tena zava-dehibe zany a ary zavatra tena tsara ary dingana ngeza be a makany a amin'ny fitsindrana-pahefana satria nomena vonjom-bahoakaparitra zany a ny fitantanana mihitsy any faritra raha tsy mamenatra milazan'zany fa raha nandritsin'zay fataona zay a de nan'ireo mpitondra lehibe raha de tsy hitany mihitsy ny asianan'le lehibe an'ny faritra hoe inona marina moa zany ny tena ndraikitry ny lehibe an'ny faritra satria misy an'izay ataoko hoe bicéphalité-any ao amin'ny région zay a amin'izao ngamba de efa mazava tsara hito misy gouverneur de mipetraka miasa ao ambanin'ny gouverneur izy no numéro 1 amin'ny faritra misy azy de ny olona rehetra ao amin'ny faritra dia miasa eo ambany fifihezany a manaraka ny politika zay a ifampizarany amin'ny filohampirenena hoe tia ny politika hitandanana nyty faritra ty de iny politika iny no entiny a ampitainy makaty ambany ny olana be eto amin'ny raha omeko sary anakiray zao nareo a nataoko hoe misy ministera anakiray mikarakara zavatra amina faritra anakiray teny antsika hoe aloha mba tsy anana de tsy ataontsika hoe faritra analamanga fa faritra anakiray a tsy fantatra ntsony hoe misy fotoana de nale taly amparitra ary mihevitra fa ambona no lehilehibe amin'ny faritra satria asa ministera le izy eo fandraisam-pitenena de vita am'zany ary ny tena mampalahelo ataokotsika hoe voninahitra zany tsy tena zava-dehibe amin'ny fitantanana fa nidikan'zany de tsotra tsy mahazo a ny zavatra ataon'ny ministera io a isam-pandraraha ministera io a tsy mahazo ny zavatra ao ataony zany hoe tsy informé ary mazava ho azy rehefa tsy informé anao tsy décideur akory zany ianao tsy nanontaniana akory zany ianao tamin'ny hevitra hoe ianao ve mety eto amin'ny faritra anao hoe ty zavatra atao ty sady tsy mety ahoana ny fijerinao ana inona ny mahalehibe amin'ny faritra anazy am'izay fotoan'zay zay sary zay ngamba nataoko hoe tena ngeza be a ary raha ny eto amin'ny analamanga be deabe ny ny reo directeur régional nareo nandritran'izay telo taona moa any teto tao anatin'ny fitantanana 5 taona tamin'ny teo aloha fa tao anatin'izay telo taona zany hoe misy any directeur régional tsy miditreto zany mihitsy tsy manao tatitra mandefa taratasy anao de tsy mamary fotsiny zao izy ary tsy afaka manao anin'ininy ianao ahoana moa ny afahanao mampandroso a rehefa tsy manana contrôle amin'ny teboka fampandrosona rehetra am'le faritra misy anao a ka mino a fa ny fisin'ny hoe gouverneur miaraka ny fanovana miaraka am'izay a miako anatin'ny lalam-panorenana tsy nazadiny fa mbola chef de région anatin'ny lalam-panorenana akoatra ny fanovana ny lalàna 2014-2020 sy zay maromaro mbola nisy fiovana be dehibe moa izy io taty aoriana fa zay moa ny ataoko hoe tena déclenchement ny fiovana ny fitodiana fiovana nakany am'izay recentralisation zay raha ny fijeriko azy fa kosa be dehibe ny lalàna taty aoriana zay mbola navoaka na ny tsina na ny anana ny impôt synthétique zao somary nakarina kely a tsara tsy taditika izy zay 2016 na 2017 ny zavatra niova ihany tany anatin'ny tany zany a fa ny tendance zany de nakany am'izay ka raha akoatran'ny hoe fanovana ny lalam-panorenana ko zany de mety misy tokony hojerena hoe satria ny anarany ao de mbola hoe chef de région ny anarany ao a mety azo ovaina ny ataontsika hoe ny fiche de fonction any a mety azo ovaina ny andraiky sa tianao tantanany a avy amin'ny anarany lalàna fa la zay fomba fanonana anazy a sy ny antopisiny zay a de any amin'ny lalam-panorenana de mety misy zavatra tsy maintsy jerena miaraka angamba ny mikasika an'izay a fa mino a fa efa dingana angeza be efa zavatra angeza be a ny makany amin'ny fanariam-pahefana zany fanovana ny gouverneur no mitonga faritra zany satria izany teny zany amiko a de mamelanja vedabe a ny faritra zany hoe a efa vonona sady zany filoham-pirenena am'izany fotoana zany a izara ny fahefana any amin'ny faritra ary zay tena zava-dehibe zay a zay ataontsika hoe fampisehoana zay fa vonona izy mazava ho azy a mety tsy maintsy misy ny soutien ao a misy reo service déconcentré zay iara-iasa aminy a fa nefa ny politika ao anatin'ny faritra anakiray a de tokony hitovy a hifanitsy amin'ny zavatra anakiray tsy logika raha eto amin'ny faritra analamanga ohatra iresaka OMC tsika tsy présent akory ny région chef de région analamanga raha misy zavatra am'sio zany de tsy courant akory chef de région analamanga ary traiza marina ary zany le andraikitra dia zay a ny tenako manokana moa tsy sanatria hoe manakinina fa teto foana fa mizara ny zava-misy zany hoe zay ny zava-misy teto a ary mijery ny fomba fijery hoe zay ngambo firenena raha manany ty a de raha mifijeriko azy a mila tena jerena ny décentralisation tsy haingitraingitra ny décentralisation a tsy hoe filana tsy hoe ny lehibe amin'ny faritra nalamanga ny tianao décentralisation tsy hoe ny filoham-pirenena tianao décentralisation fefa filana am'izao fotoana mihitsy zany ny fahefana tokony miangy avy any fotony a satria ngeza ny tanàna be dehibe ny zavatra am'seho any fotony tsy ho hitany ataontsika hoe any amin'ny centrale nationale de tena filana am'izao fotoana mihitsy any décentralisation
satria ny fotony maintsy nefa tokony mitondra vahaolana amy zavatra misy any aminy mazava ho azy tsy maintsy assistena izy am'izay tsy maintsy misy mesure d'accompagnement ampiarana am'izay fa ny tena zava-dehibe de hoe mila omena ndraikitry ny fotony mazava ho azy aloha amy maha-CDD anazy mba hatonga anazy ho tena hototeny amin'ny andraikitra ny rano fijeriko manokana dia hovidina ny tena mety aminy mazava ho azy nefa rehefa hovidina izy de eo nzay zany mila zavatra tena tsy maintsy lanjalanja atsika fa zany ny demokrasia tsy maintsy zavatra tsy maintsy miéquilibré an'zany zavatra zany tsika hoe raha olona novidina nzay nefa dia ahoana ny afahany mampifandrindra ny vinany sy ny vinany filoam-pirenena ary zay eo tsika ny somary sahirana ary hitatsika fa raha tsy resaka akoatra ny Antananarivo renivohitra tsika inona moa no mahatonga ny Antananarivo renivohitra mimidina mipotika foana niza mitantana eo tsy hoe le olona mitantana eo andeny tsy mahay fa zay olana be zay entre ny pouvoir central sy le Antananarivo renivohitra ka raha ohatra ndray ka tsy voafiatsika zay de hovidina le olona de ifanipaka fotsiny ndray lasa politika ny ambony fa adinitsika hoe nanaovana an'le gouverneur andeha de anao fampandrosoana fa raha tena heritritra fampandrosoana tsika de tsy maintsy ampitovy tandronokanga zany filoam-pirenena sy le olom-boafidy satria anao novidin'le olona teo am'le faritra ampandrosoana le faritra fa tsy novidin'le olona teo am'le faritra ampandrosony amin'ny tokonao zay manko ny olana kely rehefa voafidy le olona rehefa lany izy de adininy ny antony ny fidianana anazy rehefa tonga eo zany de lasa manao politika be fa raha olo-kendry le olona voafidy gouverneur de mijery izy hoe inona ny vinan'ny filoam-pirenena zay voafidy de mampitovy tandrokangatra zareo de manatateraka tsy maintsy miara-miasa tokony adinoana am'zay loko politika rehefa voafidy ianao rehefa hoavina ny fividianana manaraka de tsy manenony zay fa zay ny tokony ho izy olom-boafidiny eo fa olom-boafidy kosa nefa afaka mifammetanana amin'ny filoam-pirenena satria filoam-pirenena izy no numéro 1 eto Madagasikara dia politika iny aloha zany ny ampiarina de politika anao ampiarina am'izay satria nahatonga anao hovidino gouverneur ary noho izy de noho izany tokony hoe mifanaraka aminy raha tsy voafy am'izay fa ohatra ndray isy olona amin'ny antoko hafa voafidy gouverneur de nataony miezaka ohatra ny nazatratsika teto zay hita fa tsy namokatra zay foana dia am'izay fotoana zay mety nitendrena ny tsara raha ohatra ka tsy voafetsika zay de nitendrena ny tsara de tompony andraikitra satria ny tena nanao voadina tamin'ny vahoaka nanao vely rano moa ny fiten'ny président Andry Rajoelina anazy nanao vely rano tamin'ny vahoaka de ny filoam-pirenena zany hoe ny tena tomponantoka amin'ny fampandrosoana Madagasikara de ny filoam-pirenena ka raha ohatra ka tsy ho tanteraka araka zay izy de saloko lavitra hevitry ny ranotrakotonanahary manokana de aloko lavitra tendrena raha ohatra ka le olona voafidy eo tsy mahay manavaka ny adidiny amin'ny maha-gouverneur anazy sy ny atoky politika nanolotra anazy ny sary ankiray azotsika ajerena koa dia ny gouverneur zany hoe ny gouverneur zany moa de solotena an'le filoam-pirenena eny amin'ny faritra mihitsy am'izay fotoana zay raha solotena an'le filoam-pirenena eny amin'ny faritra le gouverneur de voalohany indrindra aloha zany manatanteraka an'le vinan'le filoam-pirenena fa faharoa manarakaraka an'izay de tendreny ny filoam-pirenena izy am'izay fotoana zay fa zay am'izay fotoana zay de tsy maintsy anaovana lalam-panorenana tsika satria efa régime hafa mihitsy zany miainantsika am'izay fotoana zay fa tsy le CDD am'izao fotoana le hoe province région ary ny commune fa efa tsy maintsy miova tanteraka any amin'ny structure ny fitsinara-pahefana mihitsy am'izay fotoana zay